Manolotra ny arahaba tompoko. Ny varatra aza malefaka nandrafitra ny toetry ny androntsika ato anatin'ny roa andro manaraka fa any ho any amin'ny faramparan'ny herinandro any no tombanana ahazo vahana kokoa izay varatra aza izay. Vokatr'izay indrindra dia maina aloha manerana an'i Madagasikara. Ny maripana kosa indray dia ahatsiaro hangatsiaka hatrany ny alina sy ny vao maraina fa kosa mety hafana ihany izay andro izay rehefa atoandro, indrindra indrindra raha ho amin'ny rahampitso. Vinantetry ny andro, ho amin'ny rahampitso maraina nandao hojerena amin'ny antsipiriany. Andrahona na andrahona mitsitokotoko ny any amin'ny faritr'i Sava sy Ambatosoa raha toa ka ho maina any amin'ny faritra hafa na hibaliaka be hingabe masoandro aorian'ny zavona na zavon-tany maraina. Raha ny tolakandro kosa indray, tsy misy fiovana firy fa ho maina hatrany manerana an'i Madagasikara ary hibaliaka be mihitsy ny masoandro na dia somary ho sembanan-drahona aza izay any Sava sy Ambatosoa. Raha mahakasika ny maripana, manodidina eo amin'ny sivy degre izao ny maripana ambany indrindra any Vakinankaratra, eo amin'ny 28 na 29 degre kosa ny maripana ambony indrindra ho an'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana, eo anelanelan'ny 19 hatramin'ny 33 degre ary manodidina eo amin'ny 17 hatramin'ny 34 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Hananika 35 na 36 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny tendrony avaratra, torak'izay ihany koa ny any amin'ny faritra avaratra andrefana. Vinantetry ny andro amin'ny alakamisy kosa indray ary dia hahazo orana tandrifin-drahona indrindra ny takariva na ny alina noho ny fisiana orana avy any an-dranomasina miditra aty amin'ny morontsirak'i Madagasikara dia hisitraka izay orana tandrifin-drahona izay amin'ny morontsiraky ny faritr'i Sava, Ambatosoa, Analanjirofo ary Atsinanana. Amin'ny faritra hafa kosa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny, mety ho hita taratra eny aminy ny zavona vao maraina indrindra indrindra ho an'ny afovoan-tany. Ny maripana kosa indray dia somary hisy fidinany amin'ny toerana misy zavona, mety ho tafidina hatramin'ny fito degre izao ny maripana ambany indrindra any Vakinakaratra, maripana ambony indrindra kosa eo amin'ny 27 na 28 degre ho an'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana kosa eo amin'ny 18 hatramin'ny 32 degre ny maripana ary eo amin'ny 17 hatramin'ny 34 degre any amin'ny ilany andrefana. Anainga, 35 na 36 degre eo foana ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritra avaratra andrefana, torak'izay ihany koa ny tendrony avaratr'i Madagasikara. Ny vinantoetry ny andro ny zoma ary namaranantsika sahady, araka ny efa natsidika teny am-piandohana dia azo vahana kokoa ny avaratraza, vokatr'izay indrindra azo orana tandrifin-drahona ny morontsiraky ny faritr'i Sava, Ambatosoa, Analanjirofo ary Toamasina. Ny faritra hafa moa dia hibaliaka be ny masoandro aorian'ny zavona na zavon-tany maraina. Raha mahakasika ny maripana indray, eo amin'ny valo hatramin'ny 29 degre izao ho an'ny faritra anatiny, 20 hatramin'ny 33 degre morontsiraka atsinanana ary 17 hatramin'ny 34 degre hatrany ho an'ny ilany andrefana. 35 na 36 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny tendrony avaratra sy any amin'ny faritr'i Sofia, Betsiboka, Boeny ary Melaky. Dia izay indray ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny telo andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.